Sarbakolondrazana bololona na tratra farany. Nisoratany itokina na tokozay rararabe manatso. Ovelomin'ny nofy, ponina, lera kotoarso, diaro ary arliva. Nandray feo sy nanatotosa miaro fi. Mba nanahoana ihany dia no tandro lika. Azo taterahana ihany ve hono le famindranany voa anankiray amin'ny riantsoa e? To kivikivy anie fahitako anao zany. Fa nanahoana ho a? Tsy mety ondrenao. Tsy compatible hono izay mianaka. Zany ve? Tena marina tsy mifandraika araha izay nahazo ilazana azy. Jerenao ty valon'ny bilan ty. Ao tokoa e. Ty ahoana indray izany ty tsika ty? Fa tsy tokony eto ve rehefa mitovy fotsiny sokajin-draha anareo mianaka e? Ka tsy ny sokajin-draha ihany ange hono ilaina mba hitovy raha anao ny famindrany e. Zany? Eno a. Tokony fanaraka ihany koa izany ty pasy hasela zany. Inona? Kanefa dia tsy mitovy ny anay mianaka. Fa inona koa izany? Ohatra ny voandroany ange za vao mare an'izany. Ka nahazako aza angery sy eny zao vao mahaino an'izany e. Ohatra ny hoe fitambarana pitsopitsona zavatra maro akoatra an-drahony izany. Dia inona zava dia tsy maintsy miandro lava compatible amin'indray izany tsika? Izay mihitsy. Ny amo efa tsy mety raha teo save hoe za manaraka fitsaboana amin'ny resaka tosidravy e. Tahirintsika nefa ty memanefy dia manefa ngery loka e. Zara raha vitana opération akory aza aiza indray navolana efanan'le vo. Tsy maintsy onona amin'dia ala izy any angamosika. Izay no izy raha zao anao mitohy. Ka mandra-parovina nefa e. Ny karamanao efa lany nangalana avance. Ny trano natao antoka tamin'ny banky. Dia nefa volany sady izy ity. Amanetsy ny isan-kerinandro koa moa ny ilaina amin'ilay dializy. Ny ain'ny riantsoa ngery loka ka efa miha marefo dia marefo. Fantatro izany. Aiko tsy hataty an'izany maharitra intsony io zaza io a. Ka inona ary ny ataontsika eo ianao ka? Tsy haikoko. Ny fananana efa zara raha misy. Tsy misy azo amidy intsony. Io ary mararay lehibe io sisa mba mivaingana. Ny havana mora ny efiaraha-mahita. Manilitilika. Tena kivy ary loka. Dia sanatria ve ka io aretiny io no anaisotra ny sombinay ntsika eto anilantsika. Tena marina kivy a. Aza kivy re. Tsy maintsy mahita vahaolana foana sika. Zay mahasoa ataon'Andriamanitra seno a. Mangina izany havako izany. Aleo tokoa aloha fafako any na andranomasoko so ampalahelo ny riantsoa io. Dad. Ay, riantsoa. Manahoana ny lava orina kelyny dady? Iny izy moa ny tafiny hoe raha tsy neny dada ihany. Efa nalany vary be nge za teo e. Izany. Ano neny eo? Efa nisakafo tsara ny zanako dada sy neny. Ay kosa. Bravo be izany. Avy ary ty ampohony dady ndry e. Ndry. Tena tsy mifakafony mihitsy izy mianakireto. Naritra irery antso miantahany teo amin'ny loka. Adino ny fanaintainany rehefa eo ndray. Riantsoko moa tena ti ary tena ti azina dia tsy voamarina mihitsy hatramin'izao no mahatena zanany azina tsy raika ambe folo taona lasa tokoa mantsy izay no nisy tsy olatafiditra tatoantrano ary nanao herisetra sy nikasa tanana ahako tamin'ny fotoana nahatany ampiasanany loka bevoaka tao arinana io ary tsy fantatra raha vokatra vohinana azo ahio raha tena zanaka mivady tokoa tatokiboko io loka moa tsy nivaky loha tamin'izany akory fa hoe zanany riantsona dia vo tany mboaka aza. Tsy nandao anay mianaka ihany ko izy na dia nakalilo sofina aza mihezo teny sy ny fanakanan'ireo fianakaviana ny fiarahanay no mivonana azo ah io. Tsy nihainao izany loka fa dia teo anilanay foana. Izaho nefa marary indray riantso zanakay. Tsy fahatomombanana hatrany mboaka ho no mahazo ny riantsoana ilay antsony teny vahiny hoe malformation en congenitale. Anaka tsy mihasaraka ny tokony izy ny voany anankiroa. Tamin'ny fahavalo taonany teo vao nisy fihetraika ny ratsy tamin'ny fahasalamany ilay izy. Fa inona foana ary le ty tia malasa amborina ny lahaty? Iasara. Io rindrina io foana no atao madinika. Maso amin'izay tsy mipia mihitsy. Inona moa letsy fa ty tsy fahasalaman-janaky ty ihany a?
efa angatsy hoe ny voan'ny lahila indray moa no findrao aminy ny valiletsy le bilan ary vo marina fa tsy compatible hoany zay mianaka dia ahoany zany ka zay mihitsy angeny mampiasa ny saiko io e ny fianaka viny ity tsy misy azo anterana vokatra ny safidy ratsy ataoko a noho n'izao rehetra izao a ka tokony ho zakaiko ny avy amin'nyseny moa dia tsy atenaina firy e tsy fantatra misy tokoa mory ity izany hoe tena zanakareo mivady maro ny reantsona atsanony ihany le zany resaka izany fa anampy ny aretina andohako eo koa elahy zanako ry antso zanakaiseno kely sy misy sosokevitra avy aty amiko a tomba mety amin'nylahy ihany efa ela ihany izy ity no saika lazaiko anylahy lazao letsy manenina mory ity raha miteraka fotsiny nareo mivady milamima nareo ange samy mbola tanory ionona mitokana keliny foana ve nareo tonga de tapahako ny teniny se tsy vaaolana ary se zany a de tatiavin'ny se avelofa teo zany ry antsoa hoe anamboatra vaovao fotsiny zay de milamima a tsy mbola niteraka mariny se ka tsy mahalala ny lanjany zany atao hoe zanaka zany eny sosikevitra ohatra ny sosikevitra rehetra ihany ny ah iny fa rehefa tsy mety amin'ny lavy moa atao akory eny misaotra ny sehany any mitorohevitra mora ny tena marina dia tsy mbola azo iverina aloha ny terahana indray amin'izao hoe toy tsy fahasarotana mantsiny tamin'ndray amin'ny fotoana ny terahany an'ny riantso reny dia tsy azo eritreretina ny hitondra nyvoaka indray fa avelako kely marina aloha sy fa ay mo monsieur maurice na ampiantso aho saika diniko marina ay ndao ary ohatra ny voanao dia misy mianankireny mihitsy le karla iny marina raha za manokana aloha tsy hitako zay antony tokony iaretako sady hitaiza zanabaratra tsy vitan'izany ihany ko fa mbola lazoiny aretina ihany ko le mba vadindray tsy mamokatra fa marefo sahala mianana zany tokoa angano tsona hoe fanakamaleny hoe any alahy azara fa tsy tafiditra tamin'ny mikala seno seno io aleo amin'izay aloha lamima tsara reto fandaram-potoana miaraka amin'ny mpiaramombonantoka reto e mahatamina diako mantsy tsy dia tenena firy loatra fa milaza ho tsy salama to hoe mitondra voaka moa ny tena mampalahelo koa dia ti izy vo nikiadina tatia tamatafy tami'le ndray mitorakiry di vaovao ratsy momba ny nahafatesan'ny vadiny nontsy anazy any ka ahpitsony ny ihany dia tsy maintsy ny veranaka ny tanàna mba tsy nabosokoa ny teny niazara tamiko teo ika lene efa ela mihitsy izy iny tsapako hoe manana toetsaina hafahafo zany fa tsy nabosoko hoe asa moka andreny vavyreny efa eto amin'ndrony varavarangatale satyka iaka aleo aloha dondona oui entré miarabanao monsieur maurice nampiantsoa hony ianao ia mandrosoa dia mahazo toerana sy misaotra tompoko tsy de hoe misinina loatra kory ka fa misy resaka kely tikoto amin'se fotsiny ay eny tsy hoe kely moa zany izy ity fa iakina ny andehibe an'ny orinasa mihitsy e ka eto ary tompoko ndesako fa miaino a zao hoe eny tompoko zay moa anisan'ny tsara fiasa sy mahafa-po ara samy mpiasa ato a ary inoko fa azo mietrahana fitokisana tsara ihany ko e ka zao ary e ka ino nao no napaitsonyngiaby ekibo any lahtany zay ndray ny sesinga be kibony ataovy tsara fa raha eninga tale zany de zezika inona ho any resahny tamin'ny lahtany e fa inona nefa mahaliana be any sy amin'izany a ohatra fa tsy ambarakelo angah le izy ny tsy azo lazalazaina mihitsy iahoana re zany de ho lazaina amin'ny asara ve anisan'ny voankasika voalohany zany mantsy le ranga ampitandemana ihany e so mantsy mba iova inona mory se fa tsy ho famoahanany sehan'io fitaovana tsokosoko sy ny fanodinany sehan'ny volan'ny orinasa io ihany e manomboka mailo mihitsy ange tale aho e mikaramainy tsikilo anay zany alah raha azoko tsarako tsy te hitonina ny anaran'ny lisany any aminy araha zay ny tena marina e
Fasane napetra ny tampoko moa ilay andraikitra ka amin'ny fomba ahoana moa ny andavako azy dia ampitandrina ny lisany fotsiny aho a ajanony amin'izay fa tsy hitsitsy ange hony izy raha mahatratra ny lisany amin'ny mampandeha kamako anseno ilazako an'izany dia ahoana ry ty izany tsy haiko maninona nefa ho ahlahy raha manampy anay mahazo ny anjarany lahko nge lahy amin'izay mahavita an'izay vitany any amin'ny fitsaboana ny rihany sofotiny azy aleo ihany lesy mandeha amin'ny famarinana tsy mety zany mivelona amin'ny alatra zany ela ihany moa ioko fa zay fotsiny hoa so mantsy fanometsy iny raha tonga tokony tokoa endray ary mba zay ay ela ny tesolerraka amiko zay ny tadiaviny laho tapaka sotro fihinanana io manaomboko zao zany dia atao any an-damosiny ralika indray ny afera tsy ataoko eo maso ny azara aloha fa mitady horisy ny lahatra ihany a kanefa matoky aho loatra ingataleka sarotra ho any vatipitikisana aleo aloha ty serveta ray ty amihizana nolohany dia ty anankiray tya avony eto amin'ntratrany izay mba hanahoana tokoa reno avy nyity tokantranonay ty mbola antenaina miratra ihany ve mety mba ilamina ihany ve ny fifandraisana eo tamin'ny fianakaviany lioka raha tsy nisy nyreny vonana azo anary tsy vitan'izay namela olatra tsy maty vonoina tato anatiko mantsy ny zava-ditrangy iny ray ariva iny fa namela olatra tamin'ny vatako ihany ko le dianatsy ato ny fehako avy namela fahatserovana ratsy ah ihany ty trano ty kanefa dia hifindra ho aiza moa ty izay ny fanamboarana nytino efa ny masonay mivady vao nanapa-kevitra ny teraka izay aitratra ny tsy napoizina iloiko ty tsy mahandry andro tsy mahandry alina migarobaaolana rovina ihandry vao ameratra indray masoandrom-piainanay telo mianaka ry tompo to tsapako me maizina andro manalina ihanyo antsy izy ty tsy mitsaha mi'ny tombo adiry reto raha ho mainty mandrakotra ny abaka babasambaranay mba ampio re izay tompo amenina tena ilozako mandefa fisainana eto fotsiny mari aleo amin'izay andeha akanjo ka oay fa kaive ianao efa tahorinako tao e ianao vaovoaka ny efitra fandrona nge dia efa tato e zany efa inona nefa mahavarina ny vady malalaka eo mbaravarakely eo amin'nyity andro efa ody masoandro e sady mitazatazana amin'ny vadiko eto any meritreritra no avy nyity tokantrano kelytsika ty mampiome ahko ty ianao tika mampiome maninona indray kosa ny vadinao lehilahy zainao fa hotazanona aza nge tsy renao akory ny dirany tato an-trano e aleo mihitsy aloha horoako kely zany vady malalako izany anao tokoa fa zao tokoa alesy a maninona ho ara mba hividianina kilalao vaovao amin'izay ry antso e kilalao tsy nahazo zavatra firiny tsony mihitsy ange izy tato ato izay e lasa ny fitsaboana azo daholo ny vola efa nieritreritra n'izany any aloha e eny e tsy maintsy hividianantsika kilalao izy fa rehefa misy vola maninona nefa raha mba manao fanahinena amin'ny vidy kosy e raha tsy izany mantsy ange tsy mba izy zava-baovao mihitsy atao amin'ity tokantranontsika ity e ao rehefa ho ite hoe fa mba lasaiza tokoa aloha ry antso e ao ao amin'ny efitranony ao izy reraka angava dia natory sady fa nga mitaraina ho reraka indray izy mahonena mihitsy ny sombony haiko iny ka tsarybakolondra zanabololona na tratrafarana ny soratany itokina na toko izay rararabe manatso no lalaoviny nofy mponina laira kotoarsoa tsiaro ary arliva nandray feo sy nanatotosa miaro fi mbola itoy